Salama iaby. Hiresaky sport eky tsika androany, sport Madagasikara. Alohan'ny hidirako amizay resaky sport zay, hitantara raha kelikely aminareo heky aho. Tamy fakomaly, nandeha zaho niboaky andeha hiasa, de misy alohaloha misy anakahy misy terrain pétanque zay, de misy vazaha maro misy a pétanque eo, misy manao pétanque eo reo. Ka misy vazaha raiky voisin-ko miaraky misy amindreo. Nahita anakahy amizay vazaha voisin-ko io, nivola amy namany regny: "Ah, il est malgache." Ah bon, asany namany regny. De "Ah, les Malgaches, ils sont forts à pétanque", nataondreo. Ao asandreo mba hanaovy démonstration kely. Da misy boly aloha eo zany, de niraisiky boly zay, nefa zaho amin'io tsy mbo nihisa pétanque zany mihitsy, tena mbo tsy nihisa pétanque zany mihitsy aho. Raisiky boly igny natoraky ny le voisin-ko tamiko boly igny, hitirany boly igny zany aho. Nitireko boly igny, la nataon-janahary la carreau, la poa etany boly igny. Tu vois zandreo, oh, est-ce que du coup c'est tous les Malgaches, c'est vraiment fort à pétanque", asan'ny vazaha reo. Ah, koraky aby reo. Vita moa iny, tonga de nandeha zaho mbo tsy nisa pétanque zao ndray. Fitahian-dragnahary tsy hagnala baraka maha Malagasy zany, lala carreau ireo anao reo, pa hoy raha igny boly. Bon, ny tiako teneny zany de zao: tsika gasy zany, raha vo hoe Malagasy zany atiky ivelany atiky, tena mihorohoro vazaha reo amy resaky pétanque. Eran'izao tontolo zao mihitsy mihorohoro raha vo hoe gasy, ah, mihorohoro reo raha vo hoe Malagasy, tena mihorohoro eran'izao tontolo zao. Ny pétanque raha teo fa nazahoatsika Coupe du monde eto zany ao. Tena tiako atongava de zao: magnino tsy engao ny fotofoton-doza tiky tsandania vola be isan'andro, tsy tafavoaky amin'io zany tsika? Magnino zao la pétanque tiky ro nandania vola be, nasia club isaky ny district, fa io ro talentatsika Malagasy ary reharehatsika Malagasy, atahoran'izao tontolo zao atsika? Fa tsika le tsika Malagasy ve de tena tsy mahay marina ny atao hoe lahara-pahamehana, tena tsy mahay hoe ino moa ny tena sport tena nanatsika talenta mampalazatsika eran'izao tontolo zao? Tsy manino tsy io ro andanina vola be, fa amity fatina foty tsisy dikany tiky resy lava ty ro andania vola sansy boka na tafakara quart de finale tamin'ny CAN raiky iny, sansy mboka igny, fa tsika tsy ho tafavoaka amy resaky foty zany mihitsy, indrindrindrindrindrindra moa amy resaky fitatagna moa de fa tsisy izy fa tsy teneniny koa. Ka zay zany anakay mba torohevitra hoe manino raha ajanona agny ty fandaniam-bola amity baribarenareo ty, fa tsisy dininareo fa ny erreur androany tokony ho lesona maray, ho lesona afaka maray, fa erreur nandroany mbo igny mipody amaray, mbo igny mipody afaka maray, dernier but, dernier minute, dernier seconde, misy but miditsy foana adversaire, raha tsy resy de manao ady sahala zany foana. Zay ny lo hitako mety atotononareo amy pétanque, fa io ro talentatsika, io ro atahoran'izao tontolo zao tsika, ary io fa nazahoatsika zafady tombondaka eran-tany. Zay ro hitako. Club pétanque a France aty akamaroany misy gasy aby, satria raha vao gasy zany tena laindreo tambatambazindreo amiditsy agnatin'ny club andreo. Akamaroan'ny club atiky misy gasy aby akamaroany. Zay fa juste torohevitsy gnanakay, fa zay ro hitako mety, fa tsy haiko asakasiky anareo handany vola amy foty ty ato avao, foty tsy hanjary tiky.